Eu amin'ny tontolo mbao vao ara-pinoana, mahakala aza ny fady 50 taona ny siny amin'ny ity taona ity ny antokom-pira feo fanantenana eo anivo ny fiangonana FJKM Mandrosoa Ilafy ny 2020 sy 2020 ny volana desambra ho avy izao noho izany no ivy ny fankalazana ka hisy ary ny hetsika ho tanterahana entina hanamariana izany. Fanazavana entiny Ramatoa Rota Ravololomanana filohan'ny komitin'ny fady 50 taona ny antokom-pira feo fanantenana izay. Ny akaiky indrindra zao dia ny amin'ny 2020 sy 2020 ny volana desambra 2020 sy 2020 dia amin'ny 2020 ny volana desambra asabotsy io manomboka ny telo ora dia isy ny concert anoely izay tanterahan'ny tanikehitsa fanantenana ao amin'ny FJKM Mandrosoa Ilafy iarahana amin'ireo tanikehitsa nasaina avy amin'ny fiangonana hafa. Izany moa natao dia entina nampiana ireo zaza sahirana sy mahantitra arakamboty ao amin'ny centre fialana maitso ao ambonibao ny Vondava manomboka amin'ny telo ny fotoana fanasana antsika rehetra ho tonga maro. Ny 2020 desambra indray alahady io manomboka amin'ny 6 ora dia fanompom-pavahana izay tanterahana ary tarinny maitindaly sy ny fifanantenana amperinasa. Isy ny fanolorana sertifikat natakelam-pahakasitrahana ho an'ny mpikambana rehetra na ny nandalo tao taroa izany na ny amperinasa ho fankasitrana azy ireo tamin'ny ezaka nataony sy ny asan'andriamanitra vitany ary izy koa ny fitrotoanam-bavaka manokana azy ireo satria ny fotoana miavaka ho antsika fifanajanana io dia manentana antsika rehetra mainty milala sy ny amperinasa ho tonga maro amin'io satria tiantsika andriamanitra mbola mitahiry antsika izy a dia aokantsika mba hifanentana ary mitodika manokana koza ho an'ny fiangonana sy ny zanakampelezana ho tonga maro iaraka aminay fanatanteraka izany hitsika izany.